mandeha kosa itsika hiditra mila fomba hafa ny tanteraka naneo hevitra mikasika ny fitakiany mpampianatra pikaroka ao anatin'ny syndikany CSS ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika. Mitaky ny fampiarana ny didy amanandalana nivoaka ny taona 2024 momba ny grille indiciaire na ny tamin-karama momba ny fikarohana ny mpampianatra pikaroka ao anatin'ny CSS. Taorian'ny fitokonana fampitandremana mandrahona ny anamafy ny fitakiana ny mpampianatra pikaroka. Raha nantaniana momba io ny ministra Rasoazana Minera Monique dia laza fa tsy vahaolana ny grevy fa efa misy ny sehatra ifampiresahan'ny telo tota dia ny CSS, ministera ny vola sy ny teti-bola ary ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika. Ngamba tsy fantatry na hoe anao fitokonana zareo fa zavatra ny resaka farany tao zany dia misy nireny fangatahana amin'ny degré telo efa hatramin'izay nanomboka tamin'ny 2010 na talohan'izay aza izy ireo dia takina 5 misy lafiny teknika zay tsy azo miarana any amin'ny resaka finance izy zany tsy resaka enseignement supérieur fa misy interministériel zany fanapaka-hevitra momban'io ka izany indrindra ny efa mifampiresahana tamin'ny efa fantatry ny CSS zany zay ary zay no fampiresahana ka namoronana an'ilay comité ad hoc. Le comité ad hoc zany dia misy ny mpampianatra amin'ny CSS dia misy ny eo amin'ny enseignement supérieur dia misy en finance justement ifanazava zany sy jery hoe aiza ho aiza ny fampiarana azy satria CSS moa zany efa nivoaka zany le loi le décret fa le application zany mbola tsy nivoaka. Le application nefa resaka vola moa izy io ny hitanareo fa ny vola resaka vola izy io ka tsy vitany hoe anao signature fotsiny ministre dia hivoaka le izy fa tsy maintsy misy fampiresahana sy misy teknika zay tsy maintsy fampiresahana amin'ny ministère ny budget sy ny finance zany zay ny antom-pisiny commission ad hoc ka raha amin'izao fotoana zao efa niforona le commission ad hoc zay nifanarahana no ilaza hoe anao fitokonana ny mpampianatra dia tsy fantatro satria zavatra efa fanarahana ao anatin'le commission ad hoc ao anatina dialogue no anaovana an'izany fa tsy vita intsony satria efa ela io efa ela foana zahay dia manao effort zany amin'ny hahatongavana amin'izay dialogue zay ka zay no antom-pisin'le commission ad hoc ka za aloha mino angamba tsy dia hoe fitokonana no havoavahany zay fa ao anatin'ny commission ad hoc efa samy manao ny fahaizany sy mitondra ny anjara birikiny daholo mba hamaha sy hitondra vahaolana amin'ny resaka 3 degré io. Ny CSS dia hanao filakevitra nasionaly ny 7 sy 4 aprily avy izao ka ny université enina eto Madagasikara dia handray anjara amin'io avokoa ary amin'izay no andraisan'ny CSS fanapakevitra momba ny toy ny fitakiana izy ireo taorian'ny grevy fampitandremana izay nitanterahan'ny mpampianatra pikaroka amin'ny volana Martsa lasa teo.